Ya, androany aho dia hiresaka kely mahakasika an'ilay hoe famerenana ny fanompoam-pirenena izay noesorina izy io, service national, SN hozy izy ry zareo taloha, izay moa izany tsy dia nahatratra an'io loatra fa ny olona tao aloha tao no nanao an'izy io, izany hoe misy izany service national izay tsy maintsy atao rehefa, tsy tadidiko hoe afaka bacc ve moa sa inona ilay izy tamin'ireny. Dia nijanona ilay izy dia tena tsy azo mihitsy hoe inona no nahatonga an'ilay izy najanona nefa zavatra tena mahasoa an'ny olona satria na ny resaka lien anao amin'ny tanindrazanao fotsiny ara dia mahatsapa tena ny olona izany aloha voalohany indrindra hoe ilain'ilay firenena izy ahafahany mba hoe manompo an'ilay fireneny tokoa fa tsy hoe miasa fanjakana ianao izay vao manompo an'ilay firenena. Ary mahakasika an'izay dia misy manao devoir koa izy izany eo amin'ny mpiray tanindrazana aminy, izany hoe mahatsapa izy hoe utile, za dia tena ilain'ity taniko ity ary mifandray amin'ilay tany. Mahatonga an'ilay hoe tany, mahatonga antsika Malagasy anie anisan'ny manao an'ilay hoe. Rehefa miteraka ny olona anankiray dia alaina ny une partie an'ny placenta zany na ny tavony dia alevina eo an-tokonana hoe ah teto ny toerana nalatsahan'ny tavoniko, izany hoe tena ny tanjona zany dia asiana lien amin'le olona iny, mbola mety misy heviny hafa koa mahakasika an'izay fa zay mihitsy ny hoe misy karazana lien aminao sy le taninao zany an, zay tsy azon'iza n'iza sarahana satria tena mifatotra eo ianao, zany hoe mifatotra tena hoe misy tianao ho azy le toerana satria misy hoe tonga de teto no nalatsahan'ny tavoniko an, tsy azo atakalo ty. Dia ohatr'izay koa rehefa manao fora zaza na hoe manao didim-poatra taloha dia rehefa manao an'ilay fanapahana iny ianao dia avela hitete mihitsy ilay rà izany eo amin'ilay toerana, eo amin'ilay tany, izany koa dia mbola marika hoe lehilahy ianao ho an'ity taninao ity. Mbola misy dikany be dia be ilay izy hoe ah ka zao, zao moa izy efa misy moderne izay hoe atao laser na atao hoe tsy misy an'ilay izy intsony. Ka miha-voafafa miha-voafafa miha-voafafa, fa ny tiako resahana dia hoe sao dia mba tokony haverina amin'izay indray aloha ny fanompoam-pirenena, ny aty andafy izao, ny eto France izao dia efa manomboka mamerina izy tamin'ity taona ity satria hitany hoe very ilay tanora ary tsy manana repère intsony ary sarotra ny mi-mobiliser an'ny tanora raha hoe sanatria avy na ka misy ady ohatra na misy ohatr'izany izay tsy tsisy mirary an'izany fa ao anatin'ny fanehoana ny firaisankina dia tokony Hisy foana zany ny fahatsapan'ny olona tsirairay hoe za dia tompon'ity tanindrazako ity ary ilain'ny tanindrazako aho. Zay zavatra zay satria rehefa tsy apetraka le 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 fanompoan-tanindrazana zany an, na le hoe service national dia voalohany aloha anao zany tsy afaka manampy ny mpiara-monina aminao, afaka ihany fa zany hoe officiellement ianao an, Tsy reconnu zany na ny fanjakana tsy mametraka an'izay hoe enao dia tokony hanampy ny mpiara-belona aminao, zany hoe ampianarina mihitsy, ary zay dia ao anatin'ilay video efa nataoko taloha hoe avereno ny fitezana ho olom-pirenena vanona, zany hoe tena averina ampianarina ny fahalalam-pomba. Mandehana anie ianao bus dia mba jereo ny fomba fitakian'ny olona frais sy ny fitakian'ny ny fiantsoantsoana etsy sy eroa, ny teny ampiasaina fotsiny arany dia hitanao eo, midira ianao biraom-panjakana, ary izany no mahatonga ny olona mikamo mankeny amin'ny birao satria raha vao malotoloto fitafy ianao an dia voakitakita, nefa raha ny tena marina mpiasam-bahoaka zany hoe eo le olona zany tokony hanao an'izay accompagnement zay, ka zany an resaka fitezana avokoa zany hoe ianao karamaina de sady efa karamaina ianao an mpiasam-bahoaka, mpanompo vahoaka, de tena mampijaly an'le olona ndray le izy nefa ny vahoaka no mandoa ny karamany, ka resaka fitezana io, resaka fitezana hoe rehefa tsy miverina zany ny io Resaka instruction civique izay fitezana maha olom-pirenena vanona, averina ny service national, ny durée any indray dia anjaran'ny teknisianina ny manao an'io hoe firy volana le izy ary classe fahafiry ny manao anazy, ampanaovina stage koa ny ankizy ohatra mba mijery hoe ohatry ny ahoana, stage na sixième, stage na, mba mijery hoe ohatry ny ahoana izany miasa izany, ohatry ny ahoana ny valeur an'izany hoe asa na hoe service manompo firenena sy ny sisa sy ny sisa, fa tsy hoe voatery hoe hanao maramila foana na hoe tsy maintsy miditra ao anatin'ny maramila zay vao manompo ny fireneko, mazava ho azy fa tsy ho araky ny fanjakana no mandray an'ireo mamadika anazy ho mpiasam-panjakana satria na zazavao ara anie tsy araky ny fanjakana no mi-recruter an'izany hoe manao re-engagement sy ny sisa nefa zareo nanompo teo nandritry ny 2 taona sy ny sisa sy ny sisa. Ka le izy a, ny olona rehetra dia tokony hanana an'izay anjara andraikitra zay, zany hoe manompo firenena ahafahanao manana lien amin'ny firenenao, zany hoe ity zavatra ity mivaingana nataoko teto amin'ny fireneko, ahafahako manompo anazy sy ahafahako mitia an'le, zany hoe averina indray zany le fitiavan-tanindrazana, avelomina mba ahafahan'ny olona mifandray am'le izy. De asa raha mbola misy manao reny le teneniko hoe zao moa ianao tsy manana tany, tsy manana trano, ko aiza ianao ny ahita toerana hoe andevonana, andevenana tavony sy ny sisa sy ny sisa, mba ahafahanao manana lien am'le toerana zany, hoe aty mety efa nitrongisin'ny olona koa nanana ihany ianao, fa mety efa nitrongisin'ny olona teo ny tranonao, zay trano kely nazahoan'ny ray aman-dreninao anao, hoe mba teo ianao niteraka zany, de trongisin'ny olona, alain'ny olona fotsiny. Ka ny zavatra tiako resahanao anatin'ity vidéo ty de hoe sao de mba fotoanany zao, am'izao fanovana rafitra sy fanovana fanavaozana zao a, amerenana aloha zany a ny fanompom-pirenena zany a, na ny service national. Ny format hoa be da be koa ny olona, ohatra mety hoe feno ny fonja, mety hoe tsy voatsara akory izy na ohatr'izany, mety misy karazan'olona ny tondromolotra nahatongavany tany ohatra. Sao de mba service d'intérêt général no sazy mifanaraka am'le izy koa ohatrany zany, hoe raha mbola olona tokony hiverina normal tsara eo amin'ny fiarahamonina izy a, de mba service d'intérêt général ny atao asaina ataony, tahaka an'le nataontsika tamin'ny valanaretina COVID-19 reny, hoe rehefa tsy manao aro vava orona ianao zany a, de mamafa lalana ohatra, ny ahafahanao mahatsapa hoe tokony nanao an'le izy a zany fa adiniko le izy, na hoe tsy manana. Ka ny zavatra tiako resahana fotsiny de zay, hoe sao de mba tokony averina ihany a le format hoa, tsy voatery hoe format inona, fa anjarany eo amin'ny teknisianina sy ny filany eny amin'ny ambaratonga-pahefana rehetrarehetra eny no misy anazy. Ny tombontsoa amin'io de voalohany aloha le resaka fitiavan-tanindrazana teo, zany hoe mahatsapa ny olona rehetra hoe ilain'ny firenena kay, fa tsy olon'olom-poana eto amin'ity firenena ity ary tena misy ilana anahy. Arakaraky ny niveau an'le olona de tokony hisy placement zay io koa anisan'ny soulager ny tsy fahampian'ny mpiasa mpanjakana. Ohatra hoe mampianatra be da be ny toerana mijaly ny mpampianatra sy ny sisa, tsy ampy ny mpampianatra, de mba zay manam-pahaizana mba mety hoe afaka mandeha mampianatra any izy. Ny mpampianatra eny amin'ny resaka mpitsabo sy ny sisa sy ny sisa, tonga de efa mandeha manao stage, mandeha manao fanompoam-pirenena sady manao stage ao am'le izy. Ka aminahy zany zavatra zany tokony imasoan'ny firenena, ary tsy misy vola be de tsy haiko hoe inona ny andrasana an'le izy tsy hanaovana an'le zay hoa. Efa efa-bolana zay ny tenenako hoe avereno haingakaingana ny resaka fampianarana fitezana olom-pirenena vanona sy ny sisa. Raha nanao zay efa 4 mois zay, mba efa misy vokatra. Ohatr'izay koa ty resaka hoe service national ty, ao anatin'ireny fandalovan'ny cyclone reny, mety raha mba nisy olona be da be nanampy ny maramila sy ny sisa sy ny skoto sy ny sisa, ahafahana mba manao fanampiana, na tsy manam-bola ary ianao de mba milanja hazo sy milanja manampy mandrafitra an'izay azo arafitra sy ny sisa sy ny sisa, zarina zany mba hoe mifanampy sy ny sisa ny olona. Fa de teny le izy, tompoko, atsipy any am-pon'ny mahalala, de enga anie mba hisy aheno, ary ny irariana de mba hisy handray, ho raisin'ny eo amin'ny fitondrana koa, hoe bon, raha zay no izy de ataontsika ohatran'izao teknika, tompoko a. Zay tsy mahay teknika, fa vision ny anahy nomeko hoe alefaso le izy a. Tsy mitovy koa ny any amin'ny faritra, ny filana any amin'ny faritra maro isan-karazany, ka tsara ihany zany a mba mipetraka io zavatra io, de rehefa mipetraka le izy de adaptena fotsiny a amin'ny toerana sy ny filana misy. Tsy voatery hitovy amin'le format teo aloha hoe aka lava be zay mila mitady vola e. Marina tokoa zay, mety hoe misy zavatra efa natao de tsy nety le expérience, fa ovaina le izy, zany hoe atao mise à jour a mifanaraka amin'ny zava-misy ankehitriny. Ka ny sujet tato de hoe resaka famerenana ny service national na ny SN na ny fanompoam-pirenena, de ny famerenana indray, averiko indray, tsara tompoko raha mba averina ny fitezana maha olom-pirenena vanona zany a, dia investissement à long terme zany, tsy ho hitanao raisy valo eo ny vokany, fa ho hitanao eny an-dalana eny hoe ohatr'izao ny atao hoe fahalalam-pomba, miverina daholo indray ny zavatra zany. Ka mety hoe zay ngamba ny efa zanak'antitra décalé, fa ilaina ihany angamba zany zavatra rehetra zany. Fa de zay fa de fotsiny ro re.